Ange Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax, Manulcianoni vaovao. Manomboka miseho ary manao sesilany ankehitriny ny tsy fanarahan-dalàna sy ny raha matahora ataon'ireo kandidam-panjakana amin'izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao. Tokony hijory sy ho sahatra ny vahoaka manoloana izany ka izay olona hita sy tsapa fa hisolo vava azy marina no hofidiana. Fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy ny fitetezam-paritra ataon'ny Andry Rajoelina amin'izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao. Hoy ny cellule de crise ao Toliary androany. Tsy misy ihany koa hoy izy ireo ny fahalalana maneho hevitra sy ny demokrasia eto Madagasikara ka manao izay daniny kibony ny mpitondra. Tsy manaiky ny fanesorana ny sefofokotan'izy ireo ny mponina ao Mandrangopato 1 ao Nosy raha ny nambaran'izy ireo nandritra ny hetsika fitokonana na nataony. Ireto farany izay mitaky ny anaovana fifidianana sefofokotany vaovao raha tsy maintsy hirosony izany fa tsy ny sefofokotany tendrena araka ny zava-misy amin'izao fotoana. Manomboka amin'ny 14 taona ireo tanora no efa tratran'ny aretina avy amin'ny firaisana ranofo raha ireo tonga mizaha fahasalamana eny amin'ny centre des jeunes Andoharany fotsy. Antony izany ny tsy fahafantarana amin'ny fampiasana fiarovana sy nanaovana fitiliana ka nampitombo hatrany ny trangana aretina raha ny fanazavana voaray. Nandritra ity herinandro ny fianakaviana sambatra ity, miisa 720 ireo tonga nanao fitiliana VIH raha ny tatitra hatrany. Ny andinindininy avy hatrany ary. Manatitra ny arahaba toko lasy topoko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahita lavitra kolo manasana ao hatrany hanarika izany hatramin'ny farany manomboka miseho sy manao sesilana ankehitriny ny tsy fanarahan-dalàna sy ny raha matahora ataon'ireo kandidam-panjakana amin'izao vanim-potoan'ny fampelezan-kevitra izao tokony hijoro sy ho sahatra ny vahoaka manoloana izany ka izay olona hita sy tsapa fa hisolo vava azy marina no hofidiana matoa dahatsoratra. Mifamafao be ihany ny fotoan'ny fampelezan-kevitra amin'izao fotoana raha toka somary nanginginy izany ny efatrandro voalohany ny herinandro lasa teo nateo aza ny fiangaviana sy ny antso nataon'ireo masoivo maromaro sy ny fivondronam-ben'ny aveka ny sy ny fampelezan-kevitra anaty filaminana sy manara-dalàna tanteraka. Mifamafao satria miariary ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpitondra sy ireo mpiaradia aminy, miariary reny ny tranga ao Ambato Finandrahana, nanakatonana ilay onjam-peo sy ny raha matahora ataon'ireo mpiasam-panjakana ampandaniana ny kandidam-panjakana. Manitona ny sainy maro ihany koa ankehitriny ny zava-mitranga ao Manakara mikasika ireo kandida tsy miankina mpifaninana amin'ny kandidam-panjakana ihany koa. Raha ny loharanom-baovao azo misy ihany koa ny tsindry sy ny raha matahora natao tamin'ny kandida miisa roa tao an-toerana ka ny iray raha ny loharanom-baovao azo hatrany nanakatina accusé mihitsy nanomboka ny maraina teo. Fa ny tena misintona ny sainy be sy ny maro hatramin'izao tontolo izao dia ity Andry Rajoelina mitety faritra amin'izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao. Manao fampelezan-kevitra ankolaka ampandaniana ireo kandidam-panjakana. Inona ve fa adio ny fifidianana manoloana ireo rehetra ireo? Ny zavatra tsapa dia tsotra, tsy matoky tena intsony ireo kandida natolotry ny herimara na aiza manerana ny nosy. Raha matoky tena mantsy tsy mila filoha manao fampelezan-kevitra ankolaka, tsy mila fanaovana teritery sy raha matahora, tsy mila fanerena ireo mpiasam-panjakana, tsy mila mampiasa fitaovam-panjakana, tsy mila fizarana jiro sy koveta sy ny sisa. Hevitra no ahely amin'ny maha fampelezan-kevitra azy fa tsy tokony hisy zavatra hafa. Raha fampelezan-kevitra madio araka izany tsy tokony hisy ireo rehetra voatanisa ireo. Nazava ny fanambarana nataon'ny cellule de crise avy ao Toliary fa fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy io fitetezam-paritra ataon'ny Andry Rajoelina mandritra ny fotoana fampelezan-kevitra io. Fanampin'izay tsy hijanona io fitetezam-paritra ataon'io raha tsy efa hifarana ihany koa ny fotoana voatondro ny lalàna ho an'ny fampelezan-kevitra. Ireo no antony ilazana matetika fa fotoana hitsarany vahoaka ireo mpanao politika eto amintsika io fifidianana solobavam-bahoaka, fifidianana manakaiky vahoaka io, fotoana hifidianana izay tena hisolo vavan'ny vahoaka iny anivon'ny anteny mera.
raha tsorina ny fifidianana no fotoana hanaovana fitsaram-bahoaka ka hanesorana izay hita fa tsy mitady afa-tsy ny tombotsoany manokana. Ny tena asan'ny nisy olombavambahoaka mantsy dia manolotra atolo-dalàna sy fanovandalàna ho fidiana, mitondra ny tenin'ny olom-pirenena ny fidy azy, manara-maso ny asan'ny governemanta sy ny fitantanany ny volam-panjakana, mametraka fampiatoana na motion de censure amin'ny governemanta. Raha miala ireo dia fa mivaona ka tsy solom-bavambahoaka araka ny fidianan'ny vahoaka azy. Fotoana fitsaram-bahoaka ny fifidianana, raha toka madio, tsy misy fitanilana ary izay tena safidy sy nofidiany vahoaka marina no olany. Fafanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy ny fitetezam-pasitra ataony Andry Rajoelina amin'izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao ho ny cellule de crise ao Toliara androany raha naneho ny heviny. Tsy misy ihany koa izy ireo ny fahalalana maneho hevitra sy demokrasia eto Madagasikara ka manao izay daniny kibo ny mpitondra fanjakana. Gaëtan Andriatsilavo. Fanontaniana no apetraky ny maro manoloana ny fitetezam-paritra ataon'ny Andry Rajoelina amin'izao fotoana. Fanaovana tsinotsinona ny vahoaka sy ny lalàna manan-kery eto amintsika izany hoy ny cellule de crise ao Toliara raha naneho ny hevitra izy ireo tamin'ity androany ity. Amin'ny fotoa fanaova propagandy ny député ve no hanaovanao tourné koa manerana ny Madagasikara. Ary laha ohatra fa laha ny président neutre tsy misy olo mitohagnanao fa azo ekena avao zay hoe eka lahy tonga soa président fa iha manohana candidat ho député reny ro mitety faritra dikan'izany mpanakorontam-pirenena tsy tokony hanao an'izay mandritra ny propagande député. Ary laha ohatsy fa nihitanareo tsara zany le zavatra voalaza ao amin'ny télé ao hoe tampitsy koa ny azo io lefa tampitsy koa ny daty fanaovan'ny député propagande, ino be ny dikan'izay. Ka hoy eo hoe karaha ty valeo raisin'ny président olo tsinotsinona le olo vahoaka hoentiny, misy olo mana diplôme ambony anignao hoe misy mana doctorat ka tsy tokony hivazavaza fa olo mahihitsy laha vao mihetsiky kely anao monsieur le président fa haindry zalahy fa haindry toy zany mitongela sala amizao toy mitongela sala amizao ka tsika zany tokony hagnara-dalàna. Ary ho anareo zay manodidina ny président nareo koa le mampiditra ny président ankizo la tsy mahay lalàna va nareo la tsy kobohinareo i président tsy mety raha ataonao toy, président tsy mety raha ataonao la ny mangina avao nareo fa manao zay dany ny kibony lozany raha hinatra amitsika toy e. Ankoatr'izay tsy misy intsony ny demokrasia sy ny fahalalahana maneho hevitra eto amintsika hoy izy ireo ka manao izay daniny kibony ny mpitondra sy ireo mpomba azy izay milaza ireo tsy mety sy ireo tsy fanaran-dalàna ataon'ny mpitondra ireo hiara-ny raha matahora sy ny fisamborana. Misy olo manohitsy fitondrana avy atrany de sambory de gata ieleny la tany tan-dalàna amizao laha vao olo manao an'izao hoe tsy mety raha nataonao ty ihany avy koa tegna miantso azy hainao raha nataonao tsy mety io zao ny fandehany zao ny fandehany ka akory koa gnavalinao an'izay eo mifamaly resaky gn'olo laha tena demokrasia tsika no midradradratra fahatany avao demokrasia ia avela le olo tsy sambory nino zavatra tsy mahafaly anao tsy sambory le olo fa aboaho le fagnotonianao contre nle raha nytenenina rehefa mazava izy ndray koa ka megna tsy bakeo tsy mahasaky miatrika anao. Izay no tokony hatao fa tsy tsika mihetsiky gn'ary fa sambory gadra mihetsiky gn'aty fa sambory gadra elay tan-dalàna manao an'izany. Iteraka voka-dratsy ho an'ny firenena sy ny vahoaka izao fihetsika sy fitetezam-paritra ataon'ny Rajoelina mandritry ny fotoany ny fampelezan-kevitra izao miariary raha ny fanazavana fa tsy misy ny tena fitiavan-tanindrazana ary fikatsara tombotsoa manokana sy fiarovana seza no manjaka.
Ny fanatsarana ny fotom-pivelomany malagasy no atao lara-pamehana ary izany no iadina ka antony rotsana amin'izao fifidianana solombavambahoaka izao ho ny kandida solombavambahoaka Navaradrano Ajo Andriananarivelo. Anao lalàna iary ny vahoaka ihany koa ny solombavambahoaka fa tsy hamono ny vahoaka velively. Androany niona tamin'ny vahoaka nalasora teo amin'ny kianja maitso ny kandida solombavambahoaka Ajo Andriananarivelo sy ireo playlist aminy niaraka tamin'ireo mpikambana anatin'ny kolektifa ny malagasy Nila Janefson. Ny lalàna no natao hiaro ny vahoaka fa tsy amon'ny vahoaka. Adidin'ny solombavambahoaka ny miady amin'ny tombontsoan'ny vahoaka amin'ny mampisolo vava azy. Nanangatanana be faditany noho ny tombontsoan'olombitsy hatrany ireo solombavambahoaka teo aloha akatsy nijery ny tombontsoan'ny vahoaka sy izay hiantena laharam-pahamehana amin'ny vahoaka malagasy. Tonga izao ny fotoana anovana ny tantara amin'ny alalan'ny fifidianana solombavambahoaka ary izay no anentanana hatrany ny vahoaka tsy hovariana fa andray antanana ny hoaviny sy ny firenena. Maro ny zavatra mila ovaina eto amin'ny firenena indrindra mahakasika ny lalàna hoy ny kandida Ajo Andriananarivelo ary efa vonina hiady amin'izany izy ireo. Mila atao laharam-pahamehana ny fampiroboroboana ny fotom-piveloman'ny malagasy. Novana ovatsika zany ho tombontsoantsika menakavy. Lisan'ny lalàna ngezabe lazaina eo ary rehefa nomaninay dia tokony hojerena ny lalàna momba fanomezan'asa ny tanora. Tokony atao lalàna zany ary ny orinasa rehetrarehetra dia tokony hamoa lalàna, tokony hametraka laharam-pahamehana fandraisana tanora amin'ny asa. Ekena za tsy ekena. Ohatr'izay koa ny famboleny. Lalàna momba ny famboleny efa voninao hoentina ihany fa tokony lalàna manampy ny mpamboly. Sy ny fiompiana eto Madagasikara fa tsy atao ohatr'izao fotsiny. Zany tsy maintsy misy voly isa-taona anampiana ny fambolena na iza mitondra eo na tsy iza mitondra eo satria 20 isan-jatontsika dia mena ny fambolena sy ny fiompiana daholo. Ny fianarana tsy tokony atao maimai-poana, tokony atao maimai-poana fa tsy atao Anovan'ny fiainan'ny vahoaka malagasy no antony rotsahan'ny kandida Ajo Andriananarivelo ho solombavambahoaka ary mila olona say mijoro eto amin'ny firenena miady amin'ny tsirarany sy ny lainga izay ataon'izao fitondrana izao. Tsy mendrika fitainina intsony ny vahoaka malagasy ka antony hijoroana amin'izao fotoana izao. Volana lasa zay ny teny zay ireo hoe tsy ilainy ty fifidianana atao amboletry ty. Tsy mahasoa firenena ity fifidianana atao amboletry ty. 7 volana lasa zay. Androany samy mahitsika. Mety sa tsy mety amin'ny fiainatsika e? Manahoana ny ato volantsika e? Zay ny nijoroana tamin'ireny. Ary zay ny tolomana tamin'ireny tsy hampilamina firenena ty fifidianana atao amboletry ty. Zao tsika mahatsapa tsara vao anatin'ny fahaseranana tanteraka. Dia izay ny rotsahana solombavambahoaka. Hitondra ny feo atsika rehefa tsy mety mihaino izy dia hoe tsika ny amin'ny antenimera-pirenena hiadivantsika amin'izany. Satria tamin'ireny lokaloka ny sasany milaza ny hoe voalamina daholo ny rano. Misy rano aty Elasora sa tsy misy rano? Misotro rano ve Elasora sa tsy misotro rano? Lazaina fa ho vaovà manana vahaolana amin'ny jiro. Misy jiro aty Elasora sa tsy misy jiro? Mandeha ve ny jiro ny Elasora sa tsy mandeha? Zay ny tolomany. Leo laingitsika, leo fi. Rehefa akatoko ny fifidianana tahaka izao, maro ny endrika fitapitaka ataon'ny kandida hafa amin'ny vahoaka ka mila mailo ny rehetra ary tsy anaiky atao fitaovana intsony. Dia izao satria efa tsy tany sasantsony zay eo atao fa efa fantany fa maharesitsika, maharesy nareo, maharesy ny vahoaka Navaradrano ka manao fikafika maloto ary tadidio fa amin'izao fotoa fifidianana zao dia misy ny adala mody endry ka aoka tsika tsy ho voafitaky ireny. Eny amin'ny fiarahamonina eny misy an'ireny misandosando ka makamaka kara-panondro. Aza manaiky, anaiky tsika sa tsy anaiky an'izany? Aza omena ny kara-panondronareo satria alainy le izy dia ho fihinana any ary rehefa tsy manana kara-panondro dia tsy afaka mifidy, tsy afaka mandrotsaka le numéro.
ny anankiray ihany koa dia zao raha sendra misy efa lasany dia eo ny andraikitra raisitsika voalohany mandehana makany dia alaivo ny kara-panondrotsika aza velany herinandro sisany ananatsika dia tsika rehetra ny ara iroatra akan'izany zavatra zany fa fika maloto zany tsy mahavoatsika e. Androany ny vahoakany Alasora no niona tamin'ny kandida larina faharoa ao Avaradrano izay hiatary ny azo Andriananarivelo niaraka tamin'ireo aprelistra aminy. Manomboka ao Avaradrano ny fanovana ny tantarany Madagasikara ka androany ny torajofony tao amin'ny kianja maitso tao Alasora. Fitiavana si vulabe Sainata matsilo fafata malamalama Sandi apirimo rantutu natanana Nage tulambutu alewi sifanatana Azamana fareo hela besana Fianana mele Tivitani male mile mwa Sangai la vie wa sangai ye Fianana male Tivitani matara Isarua te Mandeni sera Eo amin'izay tontolo ny fifidianana izay hatrany atahorany antokony mpitondra fanjakana mafy ny mbola azony Kristina Razanamasoa fandresena indray amin'ity fifidianana solombavambahoaka ity ao anatin'ny distrika Ambatofinandrana any ka manjaka ny ramatahora mahazo ireo vahoaka ao an-toerana indrindra fa ny mpiasa-panjakana mba hampandanina ny kandida Irmar. Misy ihany koa ireo onjam-penakatona mihitsy ary tsy navela isokatra raha tsy vita ny fampelezan-kevitra Henri Florian. Manjaka ny didin'ny Besandry sy ny Ramatahora ary ny fanakatony ny onjam-peo tsy miankina izay manohana ny Kristina Razanamasoa any Ambatofinandrana amin'izao fotoana izao. Fantatra ankehitriny fa taorian'ny fandalovany filoha Andrajoelina tena toerany ny alakamisy lasa teo. Nisy ny fihaonana mikato-trano izay niarahan'ny filoha tamin'ireo ben'ny tanana misy fito tonga niatrika ny fahatongavany io niaraka tamin'ireo loholon'ny Madagasikara sy ny gouvernour izay nanomeza ny filoha baiko ny amin'ny tsy maintsy ampandaniana ny kandida Irmar ao Ambatofinandrana amin'ity fifidianana solombavambahoaka ity. Onjam-peo miisa roa izay narinasa tamin'ny Kristina Razanamasoa ankehitriny no fantatra fa nakatona ary tsy avela hiasa mandra-pahavitany ny fotoana ny fampelezan-kevitra. Ny zava-misy toko dia tena misy ny azozay mahakasika ny resaka onjam-peo satria ny onjam-peo moa dia natao ampitaina vaovao ifaneraserahan'ny vahoaka ampitaina ny zavatra misy eo an-toerana tandrana fampahalalam-baovao ny vahoaka izay aty ifotony dia efa nisy ny kandida izay samy nanao fampelezan-kevitra tao aby ny kandida Rotota izay milasa fifidiana tao Ambatofinandrana dia voalaza indray fa hoe manarasy ny kandida ny atoko avy ao amin'ny indépendant manarasy ny kandida amin'ny atolotry ny Irmar dia nanome baika avy hatrany ny lehiben'ny distrika hoe akatona ny radio mandra-pahavitany propagande dia baika midina moa zany teny midina zany ambony dia tsy afa manoatra ny be tanàna satria mba ny fahefany ny lehiben'ny distrika dia koa azoma folo ny volana me lasa teo. Ny atsozay moa zany dia ho an'ireo mpiasa-panjakana ny tena voatery mafy indrindra satria tsy afaka maneho ny heviny ary tsy afaka manohana izay mba safidiny fa tsy maintsy terena zany hanohana ny kandida izay atolotry ny Irmar avy hatrany fa izay tsy manaraka an'izay zany dia esorina ary afektena ao amin'ny toerana izay hipetrahany dia miezaka tsy maintsy anao izay hampandaniana ny kandida ny Irmar ny mpiasa-panjakana moa ireo vahoaka moa zany dia tsy mahavoately terena kola ka hoe io no fidio fa io no mpitondra fandrosoana sy mpandry fahalemana ary ane hanatanteraka ny programan'asa vina ny filoham-pirenena izay efa natao tamin'ny première mandat. Naneo ny alahelo ihany koa ireo vahoaka Ambatofinandrana manoloana ny fampandrina drisa sy ny fitaka natao azy ireo momba ny fizarana ny karatany sy ny masomboly nadritra ny fandalovany filoha tana-toerana ity. Miatra manena ihany koa ny faneriteran'ireo mpiasa-panjakana mba hifidy ny kandida Irmar raha ny fanazavana hatrany. Eo amin'ny fampanantenana ny vahoaka moa zany le hoe hozarana ny karatany tombe dia rehefa nizaraina le izy mety eo amin'ny olona 10 no nomena
dia nefa ao rehefa azon'le olona indray le izy a dia nasinana veron'le olona indray a dia karatany fanolazaina zany a fa mbola misy fanarenana zany hoe karazana fandrebrebena olona fotsiny zany aloha ilay setronan'ny olona tonga ny olona maro le hoe hozaraina le karatany dia mahakasika an'ilay masomboly dia misy an'le fizarana masomboly a fa mbola sandaina zany hoe le vahoaka zany a mbola mandovola eo amin'ny 2 sy 3 alina ariary zay zany mahakasika an'le fizarana masomboly dia raha ny taty amin'ny commune Ambondromisy tandray a dia misy zany a lay tena ataontsika hoe fa tena resaka fampielezan-kevitra izy azo lazaina hoe fanjikan-dalàna en tant que président de la république lasa mirotsaka ao anatina resaka fanaovana fampielezan-kevitra zay tena angamba hoe tena hitako hoe zavatra raharany lalàna zany manitakitaka amin'ny lalàna zany eto ty zany hoe raha ohatra ka tsy mametsaka ny safidy zany ho an'le candidat ny fitondram-panjakana dia sarotra ny araha-miasa amin'ny fitondrana dia ka tsy ahisy ny fivoarana zany a ny fampitsehatra ny fampandrosoana aty amin'ny commune aty amin'ny faritsy Bema zany a raha tsy mametaka ny candidat-panjakana mipetraka amin'ny toerany mahasolom-bahoam-boaka azy. Tsy aivana fa taoriany filazany Kristina Razanamasoa ny marina momba ny olom-bahoaka no nanomboka ny fanenjena izao fitondrana izao ny tenany ary ny afara tamin'ny fanesorana azy tsy ho solom-bahoam-bahoaka intsony. Ankehitriny mety hoetrany io fanenjehana io ary na ny vahoaka ao an-toerana aza ampirorohona mba hifidy azy. Namafisa ny vahoaka raha ny antso ny fanaovana hatrany fa mbola ao anatin'ny fon'izy ireo ny kandidat Razanamasoa Kristina amin'ity fifidana solom-bahoam-bahoaka ity ary izy irery ihany no hita hatreto fa ho afaka mitora izany etam-bahoaka izany na io aza nitsindry maro samihafa ary nambaran'ireo vahoaka hatrany fa ny datin'ny 27 ny volana May ho avy izao no anomezan'izy ireo ny valon-kafatra ho an'ny mpitondra fanjakana. Sy solombavam-bahoaka nangatanana be fotsiny ihany no atolotry ny kolektifa ny malagasy fa olona tena sa hijoro sy hiady ho an'ny tombotsoa ny vahoaka malagasy rehetra tsy hakanavaka no tsongana manokana ireo kandida mitony tolona ary tsy hijanona izany raha tsy afaka amin'izao fahasahiranana lalina izao ny vahoaka malagasy. Ny laharana fisao no mitondra ny fanam-panazavana mikasika izay. Olona samy mijoro sy miady amin'ny hiatsirariny ataony ny fitondram-panjakana ankehitriny ny kandida atolotry ny kolektifa ny malagasy. Antonitra ny safidianana ny kandida Atso Andriananarivelo hisolovava ny vahoaka amin'ny distrika ny Avaradrano ho ireo mpikambana ao anatin'ny kolektifa ny malagasy. Iza ny olona na vita nametra-pialana tsy ho minisitra rehefa fantany fa misy tsy mety tsy izy afa-tsy zao ramose zao raha ohatra ka ny fanirin'ny olona rehetra dia hijanona miandro voaroka vao mandeha fa ny azo tompoko izy mihitsy ny ala satria tsy nety tamin'ny tsony a ny fampijaliana antsika vahoaka madinika. Afaka manome toky anareo a fa mila olona mafy loha ohatr' zany a manery fitondram-panjakana anao ny asany fa raha ny sitrapon'ireo minisitra rehetrareo a dia ilamina amin'ny fiainany fa mila olona mafy loha samy ady aminy ka manery mandona tabatra araky ny teny ray aman-dreny teo zay vao vita ny sekoly tompoko. Efa nyresaka izay sy ajo sy andry fantanjona dia mampiakatra ny sandam-bola mba ampidinina ny vitim-piainana fa tsy takatry ny olona tsondry. Reo kandidatsika ireo andota tabatra ary anery amin'ny fomba rehetra ny fanjakana ampiatra ny lalam-pandrenana ao anatin'izany 420 miteny hoe mahay-pona ny fampianaram-panjakana eto Madagasikara. Andonda tabatra eo tsy misy mandoha école azy tsony manomboka T1 hatrany amin'ny université. Lalam-pandrenana indray 420 miteny manana zo ny olona rehetrarehetra mpiarama andray karama maro ny zo fototry maolona sy mavelona vady aman-janaka. Andonda tabatra ny kandidatsika anery amin'ny fomba rehetra fitondram-panjakana anaja ny lalam-pandrenana 420 manana zo
andraiky karama mavelom-bandy manjanaka sy maro nyzo fototry ny maolona. Ny fananana solombavambahoaka maro anisy avy amin'ny nisy fanoherana eo anivony anteny mera-pirenena ihany no ahafahana manova ny tantara ny nisy firenena. Antony sia anovana fanairana ny vahoaka malagasy mba ahifidy amin'ny fifidianana ao avy izao. Tanatsika vitrika amin'ny 7 volana me voalohany indrindra ifidy ny kandida hiajo Andriananarivelo larana faharoa aty amin'ny distrika Navaradrano. Manarak'izay manentana antsika ihany koa ho atsika izay mijery fahitalavitra ho atsika vahoaka malagasy ifidiny izay kandida collectif amin'ny malagasy any amin'ny distrika misy atsika tsirairay avy any. Raha sanatry tsy misy kandida collectif amin'ny malagasy dia vidino fanoherana fa collectif amin'ny malagasy aloha zay vao fanoherana hafa. Mitoetra ny tolona izay iarahany collectif ny malagasy raha ny fanazavana antony sia anohanana ny zavatra rehetra izay hameketsaka ny tombontsoa ny vahoaka malagasy rehetra. Tokony ho kivy na iraviravin-tanana isika kristiana sy vahoaka malagasy malona ny fahasahiranana sy ady maro hatrehina ankehitriny eto amin'ny firenena. Io indray no afatry ny fiombona be ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM amin'izao Pentecosta izao. Ny FFKM izay manentana ny rehetra indrindra ireo mpilatsaka hofidiana analavitra ny korotana sy tabataba ny fanararotana ny fahasahiranam-bahoaka ka hifidy ny safidin'olona amin'ny zavatra tsy hita maso fa fampanantenana pokaty amin'izao vanim-potoa ny fifidianana izao. Lafim-baovao hafa kosa indray tsy manaiky ny fanesorana ny sefokotanin'izy ireo ny pona ho mandragim-paty voalohany ao Nosbe raha nambaran'izy ireo nandritra ny hetsika fitokonana nataony omaly takina ho izy ireo ny anaovana fifidianana sefokotany vaovao raha ilaina izany fa tsy sefokotany tendrena araka ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Fanadihadina. Ny atrana vao maraina ny lanja sora-bavety fitakina ny famerenana ny sefokotanin'izy ireo teo aloha omaly ireo pony eny anivo ny fokotany mandragim-baty voalohany tetsy Anosbe. Tsikena ho izy ireo ny fametrahany sefokotany vaovao izay napetraka tamin'ny toerana omaly io teny an-toerana antony takiny ireto farany fifidianana sefokotany vaovao raha ilaina izany fa tsy sefokotany tendrena taka izao zava-mitranga iny mandragim-baty voalohany izao. Ny fitokonana taona eto mandragim-baty dia tsy miala eto ny président tany satria ny antony dia izao izy hatramin'izay no président teto efa roapolo taona izay izy. Nefa ny amin'izao fotoana izao tonga dia misy président vaovao napetraky ny olona eto ka dia noho izany dia tsy manaiky izahay fa alao izay hipidy fa totonorana. Alao izay no filoha-pirenena raha misy fidina aloha zany izay vao mipetraka na tonga dia mipetraka izy izay tsy mifidy anazy tsy nanino izay fa tonga dia fipetrahana ny azy. Efa niasa teo anivo ny fokotany mandragim-baty voalohany ity sefokotany vaovao nandray ny toerany omaly ity ho hiatrany ireo ponina antony tsy hanekeny izy ireo ny tantanany ny fokotany indray. Efa niasa tao amin'ny fokotany io nalohan'ny fokotany toko. Efa niasa tao amin'ny fokotany io dia mivoaka tao amin'ny fokotany io dia izy io olona somary bebe saina zay dia efa tsy nisy tsy nanana problema tamin'ny fiarahamonina teto dia izay no mahatonga anay tsy manaiky satria raha hiditra haka zavatra ao zany izay dia ho ady foana no hitanay ao fa rehefa hosoloina ihany présidentanay dia alao olon-kafa no apetraka eo na ifidy zay alao tonga any amin'izay tompona andraikitra maefa izao zavatra izao zao fitaraina anay izao fa ho mafy ny azo ny mandrango-baty voalohany raha izao no hipetraka eo raha io olona io. Jeivana iray amin'ireo sefokotany miisa 7 ny esorina tamin'ny toerana eny anivo ny boriboritany fa 4 ny eo anivo ny fokotany mandragim-baty voalohany. Araka ny fanampanazavana olona avy amin'ny kandida solombavambahoaka ny atokony fitondrana eny an-toerana no napetraka amin'ireo fokotany miisa 7 ireo. Tranga izay maneho ny taotranao fifidianana madio sy mangarahara ka maneho ny fanerena izay azo feheziny hampandany azy amin'ny fifidianana ny 7 Mei ho avy izao.
sy ny andry ela fa avy hatrany dia namaminy ampan'ny olana sy ny fangatana nataon'ireo vahoaka ao anatin'ny distrika Navaradrano ny kandida sy olombavambahoaka azo Andriananarivelo ka nanatsara ny lalakely sy ny pompondrano tao amin'ny fokontany sasana ao anatin'ity distrika ity. Tsy tokony andry fa fahefana ny olona iray vao mitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana raha ny fanazavany fanadihadiana. Miaina ao anatin'ny fahasaherana tanteraka amin'izao fotoana izao ireo fokontany sarodalana. Mandrafitra ny distrika ny Avaradrano iny noho ny faratsiany lalina ifandraisany isam-pokotany. Ary isany tafiditra ao anatin'izany ny fokotany Sotsilefy ao anatin'ity distrika ity. Zava-dehibe ny fitiavan'ny kandida azo Andriananarivelo avy amin'ny kolektifany Malagasy ny distrika ny Avaradrano raha ny nambaran'ireo mponina fa naneho hatrany ity kandida ity ny fanampian'ireo vahoaka na tsy tonga eo amin'ny toerany aza tamin'ny alalan'ireo asa maro samihafa. Fa mila fanarenana ny fiainantsika Malagasy isa-tokantrano sady zany koa mihintsy manantena fa niza olon-dehibe teto amin'ny fitondrana na teto amin'ny faritra misy antsika efa nisy nijery antsika ve? Mbola tsy nisy fa noho ny fitiavana lehibe izay nananany reto olon-député reto dia tonga nitsidika izao tanàna sy vohitra kely misy antsika izao izy ary anisan'ny nafohy fotoana nafohy vola nanamboarana ny lalakelitsika izay miala eny amin'ny arabe ka tonga eto. Marina fa mbola misy ny tsy tanteraka fa mihintsy manantena fa ho vitantsika azo azy zany ary na tsy tokana manetriketrika ara isika dia hiara hifaly amin'izany fahavitany lalana tanteraka izany. Lalankely izay mampitary an'ireo mponina ao an-toerana no efa vita soamantsara amin'izao fotoana izao ary namafisany kandida avy amin'ny kolektifany Malagasy Avaradrano ihany koa fa ilaina ny fijerevany ny maharan'ny vahoaka mba ahafahana mitondra fampandrosoana aveny ifotony. Taotranareo no tena voalohanteny satria na ininona eritreritra nataonay na ininona zavatra vinavina natao nareo no tena nanao ny asa fa tsy izay akory izay nge nitondra fanampiana fotsiny izay ny resahantsika teto. Hoe raha vonony ianareo dia afaka mifanampintsika fa izay morala tsy namanana finiavana be ohatrin'inona arany tsy avita anao mason taty tondra nyzao taty fa nareo ny havana sy namana mahatoky dia nyfitainareo le izy. Dia izay le resahanay hoe fihavanana ao anatin'ny fanovana. Rehefa mahay mirahintsika mahay fanaja ao anatin'ny fihavanana dia mahavita zavatra be da be. Tena mahavita zavatra be da be mihitsy. Kely fotsiny nentinay fa nareo ny hitanay misy nresahana tamiko teo hoe misy tsy matoro mihitsy ary ny ariva fa miambina amin'ny alina so misy manitsaka le izy fa. Ankoatra io efa vita soamantsara ihany koa amin'izao fotoana izao ireo mpampondrano lehibe izay isany nampitariana ireo fokotany maro ao anatin'ity distrika ny Avaradrano ity. Afa-pasaherana tanteraka araka izany amin'izao fotoana izao ireo mponina ao anatin'ny distrika ny Avaradrano manoloana ny asa izay nataon'ny kandida avy amin'ny kolektifany Malagasy ajo Andriananarivelo. Dia ilafim-baovao indray tompolasy tompoko vavy manakatona ny tapany voalohany fampahalalam-baovao amin'ity alina ity isy tao anatin'ny doka fohy isika mialohan'ny idirana amin'ny tapany faharoa dahary. Giga stylé. Avec maintenant plus de data, profite de nettement 25 000 et c'est 4,5 gigaoctets d'internet. Et c'est toujours à 25 000 arrière. Tape vite le dièse 322 étoile 8 dièse. Fer 5. Calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire. Une recette source de 4 nutriments essentiels. Parce qu'il faut de bonnes choses pour bien grandir. La vache qui rit parce que c'est bon de rire.
salama namako a ataovy play am'le sady manadio ny miaro azafady mba ataovy play am'le shell fuel save vita amin'ny teknôlôjia ny Dynaflex atao amin'ny shell koa ty namako tara amirehetra ty e vino ma le teknôlôjia Dynaflex zay le zava-baovao hafa kely e ny solika shell rehetra ane dia misy an'le teknôlôjia Dynaflex e zay natao manokana mba hanana motera faran'izay mahomby indrindra sady miaro motera manampy amin'ny fitazonana azy madio any anatin'ny rehetra any zay le izy vaovao efa tonga eto amintsika eto Madagasikara ny solika shell fuel save zay miaro ny motera mba ahomby kokoa. Répète dans mon cœur. Debout, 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 debout. Ça suffit. Laisse-les, c'est pas grave. Arrête, c'est pas grave. C'est pas grave. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Batimax, la qualité au meilleur prix. L'orage, le soleil, la nature, les fleurs. Chaque jour, la couleur de ce qui nous entoure embellit notre journée. Pour rendre la vôtre encore plus spéciale, choisissez Iris, peinture d'exception. Particulier ou professionnel, faites confiance à Iris. Pour tous vos travaux d'intérieur et extérieur, optez pour une gamme de produits de qualité. Iris, peinture d'exception. Tombola goavambe miaraka amin'ny Vitogaz ao amin'ny film. Ny 13 hatramin'ny 4 Mey tsy dio ny stand Vitogaz mandritry ny film. Jifa ao ny bouteille gazinao. Andraisanao anjara amin'ny tombola izay mety azahoanao. Loka maro tsy mbola nisy oatra azy. Iantoa ny Vitogaz ny fandaniana gaz mandritry ny herintaona ho an'ny mpanjifa misa 3 izay voasary. Misy loka 3 ahafahana misitraka livraison à domicile maimaim-pona mandritry ny herintaona ihany koa. Izay commande rehetra voaray eo amin'ny stand ny Vitogaz mandritry ny film dia maimaim-pona avokoa ny livraison miaraka amin'ny supermarché Point AMG. Tolotra voafetra tao Antananarivo arahana fepetra. Bouteille 12 isaky ny loka mandritry ny herintaona. Livraison 12 isaky ny loka mandritry ny herintaona. Vitogaz, azo antoka, manamora ny fiainanao. Mamerina ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa sady farany fampahalalam-baovao mbola manasanao hatrany anaraka izany hatramin'ny farany miteraka olana maro eny anivon'ny fiarahamonina tsy fananany tanora asa ho ireo filohana fikambanana maro ao Toliara raha naneho ny heviny hatreto anefa tsy misy ny finiavana avy amin'ny mpitondra mahana ireo olana ireo fa mpanantenana tsy tanteraka no hita raha tsy laza avy ny paoro ao Toliara fanadihadiana etiny Gaëtan Andriatsilavo. Mitohy hatrany ny antsoavy sy ny fitarainan'ireo mponina ao amin'ny faritra Tsimondrefana noho ny tsy fisian'ny asa sy ny firongatry ny tsy fandriampahalemana. Ankoatra ny fitarehana posy sy ny varotra, maro amin'ireo tanorana vita fianarana no mirenireny, tsy manana asa ivelomana noho ny tsy fisian'ny orinasa ao an-toerana. Ankilan'izay, mijanona ao fampanantenana fotsiny ihany hatreto ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny poro ao Toliara izay afaka hanome asa ny tanora. Toliara dia tsy misy asa. Tsisy asa Toliara. Ary raha tsy nisy cyclo-poso angamba iaratsika mahalala fa tena latsaka anterena vitsy Toliara zao. Tena latsaka anterena. Io angamba ny orinasa sady ny société misy Toliara eto. Io zao poron'ny Toliara eto mamelo firy atao hoe DG Mosiry Madagasikara, io ny zava-misy fa projet ihany no tenenina hoe hamboary nefa hatranjoany tsy hitany fanamboara azy
eto zay de manamafy tsy mora ny manao zavatra nefa kosa na dia tsy mora aza mba tokony hiezaka tena hiezaka fitina fanjakana zany hijery zay hofam-pandrosoana zay satria raha tsy misy ny asa tsy misy hofam-pandrosoana na anakory tsika raha tsy misy aloha ny asa de tsisy hofam-pandrosoana raha tsy misy fojafotsasa tsisy hofam-pandrosoana. Vaolana naroso ampenany tsy fanananasa araka izany ny fanorenana fotodrafitrasa iasan'ireo tanora. Mila hatsaraina ihany koa ny fanomezana toana ireo tantsapa mokatra any amin'ny tontolo ambanivohitra indrindra amin'izao fotoana mampitangana ny vitim-piainana izao. Mihasarotra zany ilay fari-piainan'ny mponina tsirairay eritiliara ny filanan-davanandro PPN ohatra tsy tahaka ny teo aloha fa miakatra nefa ny vola miditra amin'ny olona tsirairay zany toa tsy miakatra manaraka an'izay vidin-javatra zay fa vomaika ary azo lazaina hoe mihena dia zay ny mahatonga anay mba milaza hoe mila votana itiliara amin'ny lafiny ara-tsosialy itiliara zany zay. Raha ny tontolo ambanivohitra moa zany eo ihany koa ny tsy fanjariany ny fambolena ny fiompiana sy ny jono matetika zany izy ireny miteraka eo ny tsy fandrosoana fa eo ihany koa zany fankahalana eo ihany koa zany ny asa ratsy angamba azoko lazana azy satria ny olona zany rehefa sahirana izy amin'ny fiainana tsy misy zavatra hataony na dia tokony hanao zavatra zany izy ohatra hoe asa tsy misy asa tokony hataony nefa dia lasa manao asa tsy mety izy dia miteraka tsy fandriam-pahalemana zay eto amin'ny tany sy ny firenena indrindra itiliara. Andrasan'ny mponina sy ireo mpandaharaha ao amin'ny faritra Tsimondre fanaraka izany ny anoloran'ny fanjakana vahaolana manoloana ireo olana atrehana ireo. Vahaolana maharitra no takina amin'izany fa tsy vahaolana vonjitavanandro tahaka ny fanaon'ny mpitondra atizay. Mandalo Mahajanga, mandritra ny roa herinandro ny association amicale des agents permanents de la mairie de Bandraboa avy amin'ny Nosy Mayotte izay miara-miasa akaiky amin'ny indice humanitaire anatanteraka asa sosialy maro fanampiana ny mpiarabenina ary ny lycée Antanimalandy sy ny lycée Philbert Tsiranana nanomboka ny 7 Mey hatramin'ny 1 Mey ho avy izao. Anja Robert, Mahajanga. Ny 7 ka hatramin'ny 1 ny volana Mey 2024 ny fitsidia ny association amicale des agents permanents de la mairie de Bandraboa avy ao amin'ny Nosy Mayotte eto Mahajanga. Fivahinianana izay iompana tanteraka amin'ny asa sosialy eo ihany koa ny fitsidiana ireo toerana manatantara eto Mahajanga fiara-miasa amin'ny indice humanitaire. Ankehitriny zay dia faly mandray ny 2e édition andreto fikambanana avy any amin'ny Nosy Rahavavy Mayotte ireto anatanteraka ny asa fanampiana sy ny asa sosialy eto amin'ny région Boeny. Ao anatin'izany fitsidiana maromaro vitsivitsy izay atao any orphelinat ny lycée Philbert Tsiranana hoeny Katsepy-Ankory zareo ary ny maro asa tsy voatanisa. Ho an'ny indice humanitaire manokana dia tena mitondra zava-dehibe satria amin'ny indice humanitaire zany dia œuvre humanitaire fanampiana ny mpiarabelona amin'ny sehatra izay sarotra no hitondran'izy rehetrarehetra ny hitondranay ihany koa ny anjara birikinay amin'ny fanatontosana n'izany œuvre caritative zany. Tsy voasambany no tonga teto Mahajanga ny association amicale des agents permanents de la mairie de Bandraboa fa efa teto izy ireo nitondra ny anjara birikiny izay niaran'izy ireo tamin'ny indice humanitaire hatrany. Nitondra ny anjara birikiny teo amin'ny sehatra maro indrindra ny fampitaovana ny lycée Antanimalandy ny amin'ny fananganana zaridaina amin'ny fiarovana tontolo iainana eo amin'ny tokotanin'ny sekoly. Teo ihany koa ny fanomezana lamba fitafy ny sakafo ho an'ireo marefo ara-pivelomana sy ireo zazakambody. Ary mbola ao anatin'ny fifaliana tanteraka no anatanteran'izy ireo izany asa sosialy izany eto Mahajanga ao anatin'ny ity dian'izy ireo eto Mahajanga ity. On est venu ici parce que l'année dernière on était venu ici. Après on a fait des actions avec indice humanitaire. On avait fait une promesse qu'on va revenir cette année. Du coup on a été tellement accueillis qu'on a dit on va revenir pour faire plus d'actions et plus de découvrir plus. Oui, on est prêt pour l'action humanitaire. On a déjà notre planning. On va le réaliser, Inch'Allah. Matotra noho izany ny fiara-miasa ny indice humanitaire sy ireto fikambanana avy ao amin'ny Nosy Mayotte ireto ny amin'ny fitsinjovana sy ny fanampiana ny mpiarabelona eto Mahajanga.
tontolo ny fahasalamana saika tratran'ny aretina avy amin'ny firaisana ranofa avokoa ny akamaroany ireo tanora manomboka amin'ny efatra amby folo taona tonga nizaha fahasalamana tetsy amin'ny centre de jeune Andoharany fotsy anton'izany ny tsy fampiasana fitaovana tsy fanaovana fitiliana ka mampatonga hatrany ny trangana aretina raha ny fanazavana voaray nandritra ity herinandro ny fianakaviana sambatra ity misy 720 ireo tonga nanao fitiliana VIH raha ny tatratrany fanadedina etiny filitiny koloina. Raha toka manomboka amin'ny 4 taona ireo ankizy sasany no miroso amin'ny fanaovana fanabeazana aizana. Misy amin'ireo ankizy amin'ny taona io hatrany no efa mitsabo-tena noho ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo. Amin'ny ankabeny, antony mampirongatra ity aretina ity amin'izao fotoana ny tsy fanaovana fiarovana na firosoana amin'ny fitiliana ny vatana. Maro anisa ireo mahazo ireo tanora ny VIH raha ny fanazavana hatrany. Iny aloha dia efa ela ny betsaka. Raha teto aminay manokana aloha raha ao anatin'indray volana dia ataontsika hoe 30 ny olona voany aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo manantona anay hitsabo-tena nandritra ny herinandro ity dia betsaka tokoa izy ireo. Ny tena salanisa taona aloha izao raisinay amin'ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo dia manomboka amin'ny 4 taona ka hatramin'ny 4 taona ny tena betsaka. Tena ao anatin'ilay salanisa tanora mihitsy. Zay mahatonga anay mame an'ilay information foana satria tsy fahalalana no mahatonga ilay izy miparitaka be loatra amin'ny tsy fampiasana fiarovana toy ny kapoty na fanaovana fitiliana na fandehanana manantona dokotera rehefa misy fambara hoe misy aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo. Miparitaka be ilay izy amin'izao ary ilay VIH sida ny tena ezahana hoe oresena amin'ny alalan'ny dépistage samby fampahafantarana ny tanora sy ny olona rehetrarehetra hoe tena misy ilay izy ary tokony hanao dépistage daholo ny olona rehetra. Zava-dehibe ahafahana mameny aretina manoloana izany fampahafantarana sy fampianarana ireo tanora amin'ny tranga samihafa manomboka amin'ny fandraisana fepetra ho an'ny tena manokana izany amin'ny alalan'ny fanaovana fizaham-pahasalamana ara-pananana. Ny torohevitra mamaim-poana afaka manantona foana na mbola tsy ao anatin'ny firaisana ara-nofo ara dia tokony mahafantatra le zatovina tanora. Rehefa tafiditra ao anatiny kosa dia tokony manantona tobim-pahasalamana rehetra mahafantatra dia zahana ny fahasalamana jerena izay mety amin'ny vatana dia izay vao manapa-kevitra. Izany hoe rehefa miroso amin'ilay firaisana ara-nofo izany le zatovina tanora dia tokony manana zo hisitraka handrindra ny fiainany handray andraikitra satria manana tanjona. Rehefa mandray andraikitra ny tanora dia tokony handroso ny firenena mazava ho azy satria mametraka tanjona ilay tanora. Izay indrindra ny antony nahatonga ny fisahana mametraka an'ilay hoe éducation complète à la sexualité izany hoe fiainana ara-pananana tena voafeno resahana eo. Dia izay koa no atao eny anivon'ny quartier ho an'ireo tanora izay efa tsy mianatra intsony amena tolotra azy ireo ampahafantarina hoe manana zo afantatra an'izany ary rehefa tena tapa-kevitra dia omena ny tolotra izy amin'ny soahany. Mandritra ity herinandro ny fianakaviana sambatra ity mahery ny 700 ireo tonga nanao fizaham-pahasalamana maimaim-pona tetsy amin'ny centre des jeunes Andoharany fotsy ny akamaroany ireo tanora izay liana amin'ny fandrindrana fiainam-pianakaviana ary atoka misy 720 ireo nanao fitiliana amin'ny aretina VIH. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray tafakatra enina amin'izao fotoana ireo olona namony ainy tao Nouvelle-Calédonie taorian'ilay korotana sy herisetra nisy eo ny alatsinainy lasa teo izay nateraka ny tsy fanekena ny fikitihan'ny gouvernemanta frantsay ny lalam-pifidianana ho an-toerana niverina tsy kelikely amin'ny lohan'ny kosa hatreto ny toetra raha toka mbola mitoetra trany ny amehana na ny couvre-feu an-toerana. Ankilany nangataka ny sy ny fifampiresahana eo amin'ny gouvernemanta sy ireo olom-boafidy ao Nouvelle-Calédonie ny parlemanta frantsay. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa tokolasy tompovavy manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.
Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax vous a présenté Nivabo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.